Mijery ny mahasoa ny mety sy ny maharary ny vahoaka hoe zao hoe tara loatra kosa zany tompoko fitaona ane zany miteo ny filoham-pirenentsika sy ny mpiara-mbolantoka aminy sy ny mpiara-miasa aminy inona ary nataony zareo tao anaty izay fitaona zay fa vomaika nandentika ny firenentsika tao anaty kiso jerevy dolo tondro rehetra nanaro teo karena zany na ny ara-tsosialy indrindra tondro refy amin'ny lafiny fitoniana atao anatiny nanena Toliara nanena Diego nanena Finaratsoa zao ny Tomasina misavorovoro daholy ao anatiny aloha renivohim-paritany misy to Madagasikara zany anisan'ny maridrify anankiray afaka tenenatsika hoe tsy afaka anarana ny firenentsika ilay mpitondra manana n'ilay initiative moa izy arabasoa arabatsara mety hoe nahavoahositra antsika filoha hitarika ny sadika ngambo izao hoe fitadiavana ataontsika hoe visibilité politique eo amasony zao tontolo zao hoy izao fomba fijeriko mba afahantsika manatsara fotsiny fifandraisana miraisam-pirenena fa raha ny filana atao anatiny ato dia io ny zavatra misy tsy aferina zany fa efa mirehitra mena daholo ny témoin ny secteur stratégique zay tokony ahafahantsika mijery ny sosialy any Madagasikara amin'ireny Iasa mafy anamaivana ny fahasahiranam-bahoaka sy hanatsara ny fari-piainany isan'ireo voalaza fa fanamby ny mpitondra mandritra ny filakevitry ny minisitra natao omaly izany tara loatra raha izao vao hanapa-kevitra ny hanamaivana sy hanatsara ny fari-piainany malagasy ny fitondrana hoy ny sekretera jeneraly ny antoko HVM Alain Rasambany efa mirehatra mena avokoa ny tondro rehetra vao manapa-kevitra ny fitondrana izay manamarika ny fahatarana sy ny tsy fahampiny ny fandraisana andraikitra ho hiatrany ity mpanao politika ity efa mikorosofahana avokoa ireo sehatra stratejika rehetra eto amin'ny firenena ary misy fiantraikany mivantana amin'ny vahoaka izany fitotonganany sosialy ny tsy fahampiny ireo fotodrafitrasa ary ny fahasahiranana amin'ny fiainana andavanandro. Aloha zany raha tamin'ny fanapa-kevitra ny filakevitra ministra Omaly hoe nanapa-kevitra ny mpitondra hoe manomboka zao hijery ny mahasoa ny mety sy ny maharary ny vahoaka hoy izao hoe tara loatra kosa zany tompoko fitaonane zany miteo ny filoham-pirenentsika sy ny mpiara-mbolantoka aminy sy ny mpiara-miasa aminy inona ary nataony zareo tao anaty izay fitaona zay fa vomaika nandentika ny firenentsika tao anaty kiso jerevy dolo tondro rehetra nanaro teo karena zany na ny ara-tsosialy indrindra ataontsika hoe mitondro refy amin'ny lafiny fitoniana atao anatiny nanena Toliara nanena Diego nanena Finaratsoa zao ny Tomasina misavorovoro daholy ao anatiny aloha renivohim-paritany misy to Madagasikara zany anisan'ny maridrify anankiray afaka tenenatsika hoe tsy afaka anarana ny firenentsika ilay mpitondra manana n'ilay initiative moa izy arabasoa arabatsara mety hoe nahavoahositra antsika filoha hitarika ny sadika ngambo izao hoe fitadiavana ataontsika hoe visibilité politique eo amasony zao tontolo zao hoy izao fomba fijeriko mba afahantsika manatsara fotsiny fifandraisana miraisam-pirenena fa raha ny filana atao anatiny ato dia io ny zavatra misy tsy aferina zany fa efa mirehitra mena daholo ny témoin ny secteur stratégique zay tokony ahafahantsika mijery ny sosialy any Madagasikara ray manontolo. Maro ireo maridrefy ahitana taratra ny tsy fahafahan'ny fitondrana manarina intsony ny firenena ho hiatrany Alain Rasambany ka andrasana indray izay ho fampiarana ny teny mita tao aorian'ny filakevitry ny minisitra Omaly ho hiatrany ity mpanao politika ity. Tsy vahaolana ny fifamonoana eo amin'ny samy malagasy sy ny korotana raha maha izao krizy lalina misy eto amin'ny firenena izao hoy ny PAM izay hivondrona ny panorama antanimena ary ny médiation active et inclusive izay nampivondrona ireo solotena ny fanoherana maro androany niompana betsaka tamin'ny fijerena vahaolana iombonana malona ny krizy sy ny fahasahiranana lalovan'ny firenena amin'izao fotoan'izao ny fiaonana fa indrindra nentina nanamafisana fa tsy ilaina intsony ny fifamonoana sy ny korotana mandalina ny fihavanana fa tsy mitady ady ny PAM hoy ra Samuel Brigitte mpandrindra ny PAM. Mikaikaika zany amin'ny falafosan'ny fiainana sy ny sisa dia nanana ny tolo-kevitra izay natolotra izay fa ny tena zava-dehibe ny votoatiny satria mety tsy ho ary voatanisa eto daholo zany eo anatin'ilay izy dia hoe zay zany mandalina fihavanana zay zany mandalina fihavanana fa tsy miantsiady ny zavatra ataonay zany amin'izay fotoan'izay satria efa nandalo toe zavatra maro be teto amin'ny firenena nisy ny fidinana an-dalambe
nisy ny ramandrika, nisy ny coup d'état militaire, efa nandalovana daholo zany rehetrarehetra zany, dia tsy tiana intsony misy ramandrika fa raha mbola afaka manao teny iarana ihany satria samy malagasy dia afaka miresaka, dia afaka miresaka zay zany dia tavinay hoe mifampiresaka manao teny iarahana mama zao olana lalina zao satria na tiana na tsy tiana maro ny olana iainantsika mikaikaika daholo ary za manokana amin'ny marenim-pianakaviana maro ny zavatra isetraitsika dia ny zavatra tao amin'izay tsy hiantsiady akory, tsy handrava akory fa kosa iarahana midinika ny databatra boribory hoe inona no tena tiatsika ho atao, inona no ataotsika ary mba hialana amin'izao. Na dia mbola tsy nahitam-bokany aza ireo fionana teo aloha dia tsy milavolevina ny PAM fa mitohy hatrany ezaka ho fampivondronana ireo hery eo anivon'ny fanoherana sy avy amin'ny fitondrana. Anisan'ny hevitra naroson'ireo mpivory ny firosoana amin'ny dinika andatabatra boribory iarahany rehetra ho fanorenana marimaritra iraisana sy tadiavana vahaolana maharitra. Tsika tsy kivy e, mizao zao tsika mbola anaty krizy foana, ninona ny trangany hoe maro no fanaovana andatabatra boribory matoa zany mbola tsy tafita, mbola tsy ao zany dia mbola tsy maintsy mitady vahaolana tsika na tiatsika na sy tiatsika ary tsy maintsy mifampiresaka andatabatra boribory tsika, zay zany tsy kivy fa mbola anantony zay, mbola anantony zay na ny mpitondra fanjakana, mbola anantony zay na ny mpanohatra sasany zay tsy mitovy hevitra aminay hoe andao fa tsy misy afa-tsy firesahana io ihany. Raha iady eto tsika ifamono efa niseo daholo zany zavatra any fa mbola miverina foana le krizy dia tsy maintsy misy mifampiresahana fa mba asiana fitiavana ao anatin'ny fitiavan-tanindrazana, fitiavana amin'ny mpiarabelona, fitiavana amin'ny mpiaramonina fa tsy ny fitiavan-tena fa raha mbola ny fitiavan-tena koa aloha dia tsy ety io. Dia entina zay zany nitondratsika azy hoe tsy maintsy miresaka tsika ao anatin'ny fanajana fa satria samy malagasy, samy tian'ny Madagasikara, samy tian'ny taranaka ho avy mba ho tafity izy ireo fa tsy iaina amin'izao fiainantsika izao foana. Olona 20 tamin'ireo 50 nasaina no namaly ny antso tamin'ity fiaonana natao androany ity izay mbola santatra ihany araky ny fanazavana, mbola hitohy hatrany ny fampivondronana sy ny famorikery ho fanehoana fa tsy kivy ny PAM amin'ny fanarenana ny firenena. Androany zao zany dia efa dingana satria vitsivitsy maromaro ihany ny aino, tao no nanaiky an'le hevitra, tao no nitsipaka henonareo tsara angambany ireny fa tsy maninona zany fa zay le dingana dia andeha foana izay hitady olona izay hitovy hevitra ary angataka izay raha manaiky ny fitondrana iresaka amin'ny fitondrana ny amin'ny lafiny rehetra, ny amin'ny institution rehetrarehetra angataka izay fampiresahana, izay le resahako aminareo hoe izay ny dingana manaraka, angataka fampiresahana izay amin'ny fitondrana. Fa ela be mihitsy ny tsika ny tao anatin'ny krizy. Za zany tsy tsara eto, tsy hanao procès d'intention eto, tsy tsara fa zao ny ainatsika dia aleo fampiresaka, azahoana tsaratsara kokoa noho izao satria tsy mahafa-po amin'ny be sy ny maro zao dia mitady ny tsara mandrakarivotsika. Tsy ilaina ny korotana ao anatin'ny fikaroham-bahaolana ho tombotsoan'ny vahoaka malagasy ho hiatrany Ra Samuel Brigitte Nanamafy tazana tamin'ity fiaonana ity ny akamaroan'ireo vondrona na antoko politika maro samihafa avy amin'ny fanoherana, tsy tazana teny kosa ireo teo anivon'ny fitondrana na ireo mpiara-dia taminy.